Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Rehefa naterak'Andriamanitra isika dia ateraky ny fanahy satria Andriamanitra dia fanahy dia tsika zanak'Andriamanitra. Tsy avy amin'ny nofo, tsy avy amin'izao tontolo izao fa avy amin'Andriamanitra izay rehetra ataontsika. Tsy fihevitry ny nofo intsony fa ny baikon'ny fanahy no manome vesatra ao anatintsika. Andriamanitra dia masina, madio, sady be voninahitra, mendrika ny tsara indrindra avy amintsika sy ianao Andriamanitra. Ny fanontaniana dia hoe, tena laharam-pahamehana eo amin'ny fiainanao ve Andriamanitra? Mameno sy mibahana ao am-ponao ve Andriamanitra? Misy lanja aminao ve ny fisian'Andriamanitra amin'ny fiainanao? Moa ve ao anatinao Andriamanitra? Ilay tokana tsy manam-paharoa, manjaka ao anatinao ve Izy, ka hany ka tsy hivesatra ho anao ny manome ho an'Azy androany? Misaotra Ray fa mbola nomeno fahasoavana indray izay androany, afaka manome ho anao, afaka manome ho an'ny fanjakanao Andriamanitra. Misaotra Tompo ô, fa avy aminao nanomezanay anao Andriamanitra. Ianao no nanome anay fahatakarana, nanome anay fahazavan-tsaina, nanome anay fahendrena, nanome anay sehatra ahafahanay miasa. Misaotra Tompo ô, Ianao koa nanome anay hery sy tanjaka ahafahanay manolotra ny tenanay ho Anao, ahafahanay midera Anao, manandratra Anao, manome voninahitra ny anaranao amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra. Misaotra Tompo fa nomenao tombom-pahasoavana manokana izay tsirairay avy, tsy avy amin'ny fahalalanay, tsy avy amin'ny expérience-nay, tsy ny fahatsaranay akory ary fa noho Ianao, noho ny fahatsaranao, noho ny fitiavanao Andriamanitra. Ianao no nifidy anay, dia aoka Ianao tsy ho diso fanantenana aminay. Ireto izahay manolotra ny fanatitray ho dorana, ho hanitra ankasitrahana eo Aminao Andriamanitra, dia Ianao hampitombo izay hetahetan'ny tsirairay avy. Dia aoka rehefa ho tonga ny fitahiana Andriamanitra, dia Ianao no tsaroanay voalohany Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, tsy zavatra hafa, tsy alternative hafa, tsy izay zavatra mety hoe heverin'izao tontolo izao fa hoe mahomby, fa Ianao no nahatonga anay nahomby tamin'ny fiainana Andriamanitra, dia ho Anao, Ianao laharam-pahamehana, Ianao no voalohany amin'ny fiainanay, dia tahio ny tsirairay avy androany sy amin'ny androm-piainany iray manontolo sy ny taranany fara aman-dimby. Aleloia, voninahitra ho Anao irery ihany Andriamanitra. Aleloia. With him I know I can stand.